Salamo alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh, mbola tsara mbola tsara tsika jiaby vahoaka malagasy tsy ankagnavaka, nakaty ma mbola sonnette d'alarme fo ary tsy voly mivolagna volagnindreo zegny. Zegny ny raha hitany eritreritrin-tegna, hitan'ny tegna mivonkana zegny amy tanindrazana misy an-tegna, fa misy soixante ans zegny tsy miôva io raha io, hatramizeo zegny le agressif amy tanàna io, fagnavakavahana zegny fagnavakavahanam-bolokoditra. Surtout zegny ny victime amy raha zegny olo avy agny amy faritry, olo avy agny amy faritry zegny anie raha ambarako anareo ao misy Sakalava, ao misy Antakaragna, ao misy Anjoaty, ao misy Tsimihety, ao misy Betsileo, ao misy Betsimisaraka, ao Antandroy, Antesaka, Antemoro, an, ao maro karazanan'olo avy agny amy sisintany. Tratran'ity discrimination raciale volagnindreo zegny e. Fagnavakavahana koa zegny raha mainty koa izy zegny izy, mbola misy fagnavakavahana koa maha kolerany koleran'ny fiaignananany koa zegny voalana, kolera namendragnahary izy zegny amy tanindrazana misy izy, koleranazy avakavahana, raha zay mbola Antananarivo ao mbola manjaka ao Antananarivo amy ville ao. Tsika zao koa mikoragna Antananarivo, Antananarivo ao le mainty olo mainty Antananarivo ao mbola azon'ny discrimination zegny, tsy mba hitanareo fo pouvoir jiaby nandeha teo président jiaby nandeha teo, reto merina malandy reto. Reo merina mainty io Tananarivo ao discrimination karaha raha mavoatsika zanakan'olo avy agny am faritry zanakan'ny Antakaragna zegny zanakan'ny Sakalava zanakan'ny Tandroy discrimination à cent pour cent raha mahazo antsika zao io am tanindrazagna misy antsika mampalahelo zegny tegna mampalahelo pendant soixante ans Zegny ny olobentsika jiaby nitsangana niady mba taranakatsika avy agny am faritry zay mba hiadina nivonegna jiaby. Ary crime jiaby nandeha jiaby zay zegny totofogna. Zio io tsika nde hitaky etat federaly ry havako aby e. Ke mba miangavy anareo zanakan'olo surtout avy agny am faritry, mba mitsangàna eky anareo zio fa anareo za mande miambigny alahelon-drazabenareo mantreky am taranakanareo avy esclave amina marais, raha zegny tsy ande ajoritsika am taranakatsika azafady. Zegny nifanatsapa nitsangana za magnano Alhamdoulilah merci aminareo ry havagna zegny nipody amy lalagna ny fahamarignana mba azo anintsinintsy ny taranakatsika amina marais fa reto club 48 Antananarivo ao ampovoantany ao io tsy andeha agnambelanareo salama amy tanin'i Madagasikara io en tant que pouvoir mbola ampelantagnandreo Tsisy andrany etat federal io ankasa- ankasitrahandreo tsisy andrany, donc ny fitambarantsika mba aza mety eky atsika nde kadalaigna hoe decentralisation ô ô aty fa natao raha jiaby zegny mbola nidikavindreo, seul moyen possibilité amy tanin'i Madagasikara io mampilamigny atsika razagna malagasy jiaby Federalisme tsisy eky, federalisme zegny tsy fagnavakavahagna ry havako aby, fa za koa miasa za mitana vôlana am-paosinakà, ihinanako, ivangako, organiser-ko fiaignanakà agnatin'ny tokantragnonakà, zegny natao hoe autonome, etat federal, managna autonome antsika ao, mi-developper province misy antsika. Tsy midika ke malagasy mifagnaro hoe mifanipoka. Nataondreo moyen nankaratsy etat federal ty depuis depuis. Fa zio io mason'ny vahoaka fa mibiagna. Hitanareo amizay fa olon'Antananarivo mitologno reo beka hitana io centralisme io. Hainareo amizay ma dikan'ny centralisme zegny? Centralisme zegny dikan'izegny baka Madagasikara zegny fa nindrô. Fa fa tsy ntsika avy agny am faritra eky fa Madagasikara io fa ndrô, rô mitantagna vôlan'i Madagasikara, rô mitantagna raha jiaby ao, ao mande mangala passeport, ao mangala raha jiaby amindrô ao, rô zegny ny Malagasy fa atsika fa tsy Malagasy intsony raha tsy mitsangana etat federaly io, io meme andafy aty, rô koa fa mahita olo maintimainty donc Comoriana volagnindrô, mahita kakaraha zegny ah io afrikana. Mbola misy ny fagnavakavahagna parce que maro ny vazaha tsy mi-voyage aby io amin'ny mipetraka andafy aty, anao zao koa mivolagna zay malagasy, ah non malagasy sahala voilà mitovy amy chinois malahelo fon-tegna mizaha azy igny le manipulation mandeha amin'ny razamben-tegna jiaby zegny very, mampalahelo raha aby zegny noho ny manipulation ataondreo club 48 reto. Io mpaka Antananarivo ao misy victime raha aby zegny e, ke aoka antsika amizay zao ty mba hahatsapa tegna hiady etat federaly ty tsisy eky, tsisy eky lalagna mahatafiboaka antsika hoe Madagasikara miray hina, mifankatia raha tsy mitsangana etat federaly io, dikan'izegny anareo avy agny amy faritry jiaby antsika zegny Poteho fiainagna zanakanareo, tsy magnino, tsy magnino zegny, io fa sitraka ny fônareo nde ahitana centralisme aty hiaraka amindreo club 48, zegny mbola mitana raha zegny, olo avy agny am faritry izy fa tsy olona avy mipetraka magnano hypocrite amin'olo sasany am tanàna ao. Fa olo avy agny am faty fa matsapa ny fa fiainagna anakahy eto io ndraiky tsy ankagnavoka rasy misy merina mipetraka agny am fatry fiainagna ananjy hafa agny dikan'izegny misy izy miady etat federal misy koa izy miprofity fitondragna Antananarivo parce que razambenany maro raha aby zegny tsy mankasitraka etat federal kanefa ny etat federal igny azahoany bebe kokoa izy koa izy olo mipetraka ao. Fa mbola maro amintsika ao, amintsika avy agny amy sisin-tany agny, olo avy agny ampovoan-tany mipetraka agny, mbola magnano mitana ty centralisme ty reo, mitologno miaraka amy Tananarivo. Meme koa mandeha mivote reo tsy mandeha mandatsaka vote ny olo côtier hoe andeha hitondra an'i Madagasikara io, reo mivote ny olon-Tananarivo fô. Ke aoka amizay tsika zio avy agny amy faritry mba mizahava zanakanareo, mba zahava zanakanareo maro nianatra. Fa tsy andeha vandivandesan'olo fo avy eo ah zaho baka am faritra eto, izy avy mandeha mangala maire, mandeha mangala député, mandeha mangala gouverneur nareo, izy bakeo tsy mandeha miady tombotsoa ho an'ny zanakan'olo tompony tany igny eo fa miady tombotsoa an'olo avy agny Tananarivo, zegny mahavela ny tananantsika ao manjary tsy mifankatia baka olo, za amy tanananakahy zalahy za tsy amianao, za sirenao. Nefa anao mivolagna anao rahalahiko niaraka tombo niaraka aminakahy am tanàna igny eo fa anao nandeha nangala olo boaka am taninao Antananarivo agny nandeha napetraka anao io, mangala asa tokony alainy zanako, tokony alaiko, zegny raha mahavoa antsika am tanànan'i Diego io ao. Za teo niditra tam la mairie tao, maro raha hitako am la mairie ao, un jour mbola hivolagniko eto raha aby zegny, parce que zanakankaragna fa tsisy place am toeragna am la mairie io ao fa tsy maro. Tsy haiko io raha mandalo am la mairie io ao fa la mairie fa sous controle n'olo avy agny ampovoantany fahitako la mairie io ao. Pare mpivarotro jiaby am lalagna ao zao io, tsy mba mandinika nareo hay tompiny tany fa tsisy ivarotandreo. Am tsena jiaby ary pareil. Nagnaia tompin-tany zegny rô tsisy moyen nde magnano varotro varotro jiaby am tanàna igny io parce que fa nisiregna. Raha aby zegny mbola dinitsika raha aby zegny ary mbola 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 hazavaiko bebe kokoa ino antony parce que tsy mazavazava aminakahy zegny olo tompon-tany fa tsisy moyen hivarotandreo fa olo bôka ampovoan-tany ihany zegny mivarotra amin'io tanànan'i Diego io ao, amy tsena zegny mahazo ziska amy sisin'ny cimetière jiaby igny, sisin'ny gendarmerie jiaby igny, ny tompon-tany amizay tsisy asa tsisy nino, tsisy moyen nde hivarotandreo, raha jiaby zegny aby mandalo amy tanànan'i Diego io ao, maro olo tsy mahasaky mivolagna raha zegny fa za magnambara raha zegny eto, io fagnavakavahagna io fa nandeha natao am propre province-tsika agnanaovagna fagnavakavahagna io, ka raha jiaby zegny mila zahavantsika, za mi-adresse aminao ndriamatoa député mba essayer zahavanareo kabaro aby zegny. Fa tegna am tsena io fa tsisy zanakan'olo tompotany fy tsy mivarotra amin'io toeragna io. Mandehana koa anao am sisin'ny cimetière ary pareil. Aia ny zanaka tompotany fa tsisy raha mety ataondreo eky fa siregna. Am faritry misy rô. Maro rô io nianatra ô. Mba mi-merite rô zegny mba mitana maire ndrô, député ndrô, fokontany ndrô zegny parce que io ny tokantragnondrô, raha zegny raha mendriky, meme ladoany zegny za magnambara zegny, raha jiaby zegny tokony alahatra antsika raha jiaby zegny, fa nareo tsy mande mangala olo boaka antany hafa agny ande apetraka anareo amy tanindreo ao, bakeo olo aby igny amizay tsy magnaja rô amizay eo parce que tsy raha mahay rô. Avy andeha hagnano discrimination fo pour rien amindreo io, zegny naviany ady antragno amintsika ao manjary adim-poko izy am farany, noho ny antsika am tanàna ao tsy mahay misafidy azovy olo mety tokony apetraka antsika am toeragna aty eto mba zanakatsika, anao koa fa nandeha nangala zanakan'olo hafa dikan'izegny mamoeza anao aroe lalagna, hoy izy manjary vrai frère anao, hoy izy manjary ennemi nao. Kanefa izy koa rahalahinao apetraka anao io, koa misy raha tsy mety mety hanariny havanao izy io, mety hanariny izy amy raha tsy mety igny, parce que tokantragnonany io, anareo ny andeha handevigny izy, fatinany milevigny eo, fa tsy maty izy boko andeha alefa Antananarivo agny izy, maty izy milevigny eo. Ke reo zegny ambelanareo maty amy tanàna eo zanakanareo nianatra jiaby nareo tsy malahelo. Etat federé ty zay ira atahoranao. Reo Antananarivo any tsy matahotro mitana centralisme. Ke anareo avy agny am faritry matahotro mitaky federalisme. Nefa nareo koa mitaky zo zo azonareo parce que atsika avy agny am faritry maro agnisa. Tsy possible reo mavita manogna etat federal io fa atsika avy agny am faritry mitsy parfois misy lâche. Tsy mankatia nany izy fa mangala raha nany amian'olo. Karazagna ty volanakahy e, tanà agny. Zatra misolelaka, zatra mandady lalandava mandeha mangataka amin'olo fô asany. Paka amy taratasy mbola andeha angatahagna Antananarivo any, mampalahelo raha mahavoantsika amy toeragna io ao, kary Mirary soa za aminareo namagna zay nagnatogna etat federaly, Alhamdoulilah ka enga anie Ndragnahary mbo hagnampy anareo a, hagnampy tologna ataontsika ty amin'ny etat federalisme ty mba hipetraka mba misy ampilamigny Madagasikara mba handeha amin'ny fahamarignana fa tsy handeha andevozin'olo fo isan'andra bakeo andevoziny faritany hafa karaha ataon'i la France zegny, maro feky ny tany zegny mitetika andeha agnandevo antsika. Ary miaraka am club 48 aby reo tsy maintsy mitady olo namandreo mandeha mamono malagasy karaha ataondreo mampalahelo zegny dikan'zegny aminakahy tsy malagasy mintsy reo olona reo fa mitady zegny malagasy mahantra vahoaka malagasy mahantra zegny raha nijoroendreo surtout ty religion ffkm ty. Tandremo antsika amin'io religion fa satanique. Nanomboka religion io commence niditra amin'ny raharaha politique ta Madagasikara depuis depuis. Fa reo no mamotika an'i Madagasikara io. Mandafo Madagasikara io amin'ny pays étranger. Valeur an'i Madagasikara io, volan'i Madagasikara io tsisy mipetraka ao. Ary reo complice agnatin'ny raha jiaby io, complice amin'ny resaka risorison'i Madagasikara jiaby io. Merci ry havako aby, nakay moa sonnette d'alarme tsy maintsy magnambara ny raha hitantena maso, ny raha mandalo am fiaignanantena, antena ty moa fa niady depuis 1991 jusqu'à maintenant, jusqu'à za miala am donia ty za tsy maintsy miady en tant que Madagasikara mbola agnatin'ny fahasahiranana, merci ry havako aby, Assalamo alaikum warahmatullah ta'ala wabarakatuh.